Eu ampitombonamintsika mandrakariva indray a, mifahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra iray sy Jesosy Kristy tompontsika. Androantsika dia iresaka manokana ny antsoina hoe fiangonana. Fiangonana tenan'i Kristy. Fiangonana tenan'i Kristy. Hofantarintsika ao anatin'izany hoe inona ny tena atao hoe fiangonana. Inona ny tena atao hoe fiangonana, inona ny antom-pisian'ny fiangonana moa zany mazava ho azy a, dia ahoatriny ahoana zany firafitry ny fiangonana zany a, dia inona ny vokatra esan'Andriamanitra amin'ny fiangonana eto an-tany, inona ny tena ilan'Andriamanitra amin'ny fiangonana eto an-tany. Ireo zavatra ireo no resantsika amin'ny voalohany aloha dia iresakantsika hoe inona ny atao hoe fiangonana. Ny atao hoe fiangonana, raha mamaky baiboly tsika, efa tao anatin'ny tantara rehetrarehetra tao anatin'ny baiboly a, dia nanokana olon'Andriamanitra ny tena dikany fiangonana dia hoe firaisan'ny mpino. Firaisan'ny mpino zany ny tena dikany hoe fiangonana. Dia tao anatin'ny tantaran'ny baiboly manontolo a, ny fiangonana voalohany a dia ny zanak'Israely. Zanak'Israely, inona moa ny antony nanokanan'Andriamanitra ny zanak'Israely a? Satria ny antony tsotra dia no natokan'Andriamanitra mba hitondra ny teniny zany. Dia ny atao hoe fiangonana zany aloha dia firaisan'ny mpino. Firaisan'ny mpino. Dia aleo avahana tsara ny fiangonana tsy rafitra, tsy le rafitra eritreretintsika zany. Azo atao hoe fiangonana, azo antsoina hoe fiangonana ireny, fa ny fiangonana tsy trano. Ny fiangonana zany tsy trano. Ny fiangonana tsy hoe anarany, tsy hoe zay katolika, zay protestant, zay inona ny fiangonanareo, zay katolika, zay protestant, zay fifoazana sy ny rehetrarehetra, tsy ireny ny atao hoe fiangonana. Fa ny tena atao hoe fiangonana dia olona lay tenenin'ny Petera any amin'ny epistiliny hoe fa nareo kosa ozy izy a dia fanjaka mpisorona, firenena masina, olona natson'Andriamanitra ho an'ny tenany, anambarany atsaran'ilay niantso anareo hiala tamin'ny maizina ozy izy a ho amin'ny fahazavany mahagaga. Zay aloha zany mila mazava tsara zay hoe zay ny atao hoe fiangonana. Rehefa vita zay dia iresakantsika hoe inona moa ny tena antom-pisian'ny fiangonana. Ny tena antom-pisian'ny fiangonana, mila azontsika riavana, ny tena antom-pisian'ny fiangonana tadidio fa Andriamanitra dia fanahy. Andriamanitra dia fanahy. Andriamanitra dia fiainana ary Andriamanitra dia teny. Andriamanitra fanahy, Andriamanitra fiainana, Andriamanitra teny. Inona ny dikan'izany? Andriamanitra zany raha te hiasa teto ambonin'ny tany dia tsy maintsy amin'ny alalan'ny fanahy, teny, fiainana. Ary zay nasehon'Andriamanitra tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy, satria tonga nofo ilay teny ary nitondra fiainana teto amin'izao tontolo izao tamin'ny alalan'ny fanamasina izay mipetraka tao Kibon'i Maria. Zany hoe Andriamanitra ilay fanahy, teny, fiainana zany dia tonga olombelona tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Andriamanitra zany rehefa miasa dia tsy maintsy amin'ny alalan'ny fanahy, ny teny, ny fiainana. Ireo zany miaraka miasa. Ireo ny miaraka miasa ireo. Ko satria tafasaraka tamin'Andriamanitra ny olombelona, satria voahozina ny tany ozy izy nony nataony Adama sy Eva, voahozina ny tany nony nataony Adama sy Eva, dia tafasaraka tamin'Andriamanitra ny tontolo noariny. Dia tsy maintsy tonga Andriamanitra ampiavana izy, Andriamanitra ny tonga olombelona mba hampiavana ny tontolo noariny, ny zava-boariny sy izy Andriamanitra. Zay aloha zany ny zavatra voalohany mila azontsika. Ary rehefa vitan'izay zavatra rehetra izay, vita ny fampiavanana, vita an'Andriamanitra ny fampiavanana an'Andriamanitra sy ny olona, dia nanangana ny antsoina hoe fiangonana kosa Andriamanitra. Nanangana ny antsoina hoe fiangonana izy, ary ny antom-pisian'ny fiangonana dia mba hahafahan'Andriamanitra mampita ny teniny eto amin'izao tontolo izao. Mitahiry ny fiangonana zany raha ny tena marina no mitahiry an'ilay fanahin'Andriamanitra, ilay tenin'Andriamanitra, ary mamoaka n'ilay fiainana, ilay Andriamanitra fiainana eo
amin'ny tontolo no arian'Andriamanitra. Zay zany tena mila azontsika izay zavatra izay a. Andriamanitra tsy afaka miasa eto amin'izao tontolo izao a. Tadio tsara fa Andriamanitra tsy afaka miasa eto amin'izao tontolo izao raha tsy amin'ny alalan'ny olona izay manana ny fanahiny. Olona manana ny fanahin'Andriamanitra ary manana vava afaka ampiasainy amoaka ny teniny. Manana vava afaka amoaka ny tenin'Andriamanitra. Izay zany a no antom-pisian'ny fiangonana. Ny antom-pisian'ny fiangonana zany dia anambara ny tenin'Andriamanitra. Ny antom-pisian'ny fiangonana dia mitahiry an'ilay tenin'Andriamanitra sy ilay fanahin'Andriamanitra. Ary ny tenin'Andriamanitra raha teo miteny hoe izy ozy izy miazona ny zavatra rehetra amin'ny herin'ny teniny. Izy miazona ny zavatra rehetra amin'ny herin'ny teniny. Izany hoe izay tenin'Andriamanitra apetrany ao anatin'ny fiangonana izay, izay a no avoaka ny fiangonana ary izay no miazona ny zavatra rehetra amin'ny herin'ny teniny Kristy ary izay ihany koa no mampanao ny zavatra rehetra ho fitoeran'ny tongony. Raha diniantsika senontsika izay zavatra izay dia mahatonga sainantsika sahady hoe inona marina moa izany ny tena asan'ny fiangonana. Inona ny tena asan'ny fiangonana? Satria tsika miresaka zany hoe ny asan'ny fiangonana dia mitoro ny filazantsara ozy Jesosy hoe ndana ozy izy a toro ny filazantsara ozy izy amin'ny olombelona rehetra, ataovy mpianatra ozy izy ny firenena rehetra. Zay zany ny tena asan'ny fiangonana zay, ataovy mpianatra ny firenena rehetra. Ary rehefa tonga amin'ny fanahymasina dia ny tenin'Andriamanitra miteny hoe mipetraha eto an-tanako ankavanako ozy izy amandra-panaoko ny fahavalonao fitoerany tongotrao. Zany hoe ny antom-pisian'ny fiangonana sy ny asan'ny fiangonana zany dia manambara ny atsara n'ilay ny antso azy hiala tamin'ny maizina ao amin'ny fahazavan'ny magaga. Zany hoe mitory ny filazantsara, manao ny olona ho mpianatra ary ny antom-pisian'ny mpianatra rehefa avy eo a dia ampiasain'i Kristy hanao ny zavatra rehetra ho fitoeran'ny tongony. Zay aloha zany mila mazava tsara zay. Araka ny teneniko teo, ny atao hoe fiangonana dia fitambaran'ny firaisan'ny mpino. Zay moa zany ny tena tsotra indrindra, firaisan'ny mpino. Dia ao anatin'izay firaisan'ny mpino izay a misy ilay fiangonan'i Kristy, ilay vatabe an'i Kristy, ho azavaiko izy io rehefa avy eo. Misy ilay fitambaran'ny mpino maneran-tany, fa misy ihany koa ilay fikambanan'ny mpino amin'ny toerana anankiray na eglizy lokale. Izay samy manana ny antsony, samy manana ny zavatra entsony ny tompo azy. Fa nefa ny eglizy lokale dia mitambatra ao anatin'ny fiangonana, izay fiangonan'ny tenan'i Kristy manerana an'izao tontolo izao. Any anatin'ireny rafitra fiangonana tsirairay ireny, na katolika na protestana na inona anarana fiangonana, dia misy ratsambatan'i Kristy. Tsy ilay rafitra mijoro no fiangonana, fa ny firaisan'ny mpino no antsoina hoe fiangonana. Izay zany tena mila mazava tsara izay. Tsy ny rafitra mijoro no atao hoe fiangonana, fa ao anaty rafitra mijoro misy zanak'Andriamanitra, misy tsy zanak'Andriamanitra. Ao anatin'ny rafitra mijoro, ao anatin'ny batiman, ao anatin'ny denomination, misy zanak'Andriamanitra, misy tsy zanak'Andriamanitra. Fa ny tena atao fiangonana dia firaisan'ny mpino, firaisan'ny zanak'Andriamanitra. Izay zany mila mazava tsara izay. Ohatrany ahoana indray kosa ary zany hoe firafitry ny fiangonana zany, firafitry ny fiangonana. Tadio lavana faraky ny teneniko teo zany hoe firaisan'ny mpino ny atao hoe fiangonana. Firaisan'ny zanak'Andriamanitra no atao hoe fiangonana. Zay zany ny tena atao hoe fiangonana, satria io fiangonana io a fiangonana tsy misy pentina ozy izy ny tenin'Andriamanitra. Zany hoe fiangonana io zany a dia tsy maintsy zanak'Andriamanitra ny ao anatiny. Zany hoe raha miresaka tsika zanak'Andriamanitra dia ny fiangonana dia tsy maintsy olona efa nandray ny asa-pamonjen'i Kristy no mandrafitra ny fiangonana. Zay zany ny tena izy. Samihafa ny mpivavaka zay tezaina ao anatin'ny rafitra isan-karazany sy ny hoe fiangonana zay tsisy afa-tsy zanak'Andriamanitra ny ao. Satria Andriamanitra ny olona mino ny asa-pamonjen'i Kristy no ampakariny, no ampiasainy eto ambonin'ny tany. Tsy afaka mampiasa olona hafa Andriamanitra, tsy maintsy satria ny antony tsotra, tsy maintsy velona ao anatitsika izay manana azy izy ary izy miasa, satria tsy itsika miasa. Iresaka be an'izay moa rehefa aveo, fa mila mazava tsara fotsiny aloha hoe ny atao hoe fiangonana zany dia izay a, ny antom-pisian'ny fiangonana dia ho
fitaovana zany a zay ampita ny tenin'i Kristy. Fitaovana zay ampiasain'i Kristy zay mitahiry ny fanahiny ary mizara an'ilay fiainana eo amin'ny tontolo misy azy, eo amin'ny tontolo izay ametrahan'Andriamanitra azy. Tadio tsara ry havana fa ny tena atao hoe fiangonana, ny fiangonana dia tsotra. Ny fiangonana tsy ny trano akory no atao hoe fiangonana, ary tsy hoe mankany am-piangonana tsika dia lasa masina. Tsy izay le izy, fa eo amin'izay toerana rehetra misy ny zanak'Andriamanitra manana ny Kristy velona ao anaty, ka mivory eo ny roana telo, dia ny fivorin'ny roana telo ny manamasina ny toerana zay misy azy. Afa ny tany amin'ny fanekena taloha, ny fanekena taloha dia nisy ny antsoina hoe tempolin'Andriamanitra. Tempolin'Andriamanitra nisy ny nisy ny temple zay fanaovana fisoronana, fanaterana fisoronana. Zay ny anton'ny temple tao amin'ny tantarany zanak'Israely. Fa rehefa tonga Jesosy Kristy a, Jesosy Kristy no niteny ravahozy izy a, ravahozy izy io tempolo io, fa atsangako ozy izy a ao anatin'ny telo andro. Mazava be zany zavatra tenenin'i Jesosy zany. Raha vao ozy izy io tezitra ny Jiosy, zay ozy izy efa folo taona nanangana an'io kenao ozy izy no ilaza hoe raha vainao io de hitsangana ao anatin'ny telo andro, fa tsy azon'ny Jiosy le izy. Satria le tena tempolo de ilay vatan'i Kristy, lay tenan'i Kristy, lay tenan'i Kristy a zay miasa, zay ampiasainy eto ambonin'ny tany. Zay ny tena antsoina hoe fiangonana, fofombadin'i Kristy. Zay ny antsoina hoe fiangonana zany zay. De eo amin'izay misy ny fiangonana, zany hoe ny tenan'i Kristy, ny tenan'i Kristy no manamasina ny trano fiangonana, fa tsy ny trano fiangonana no manamasina ny olona mivavaka ao anatiny. Zay mila mazava zany, zay mila havahana tsara zay. Ny olona manana an'i Kristy velona ao anatiny mitondra ny fahamasinan'i Kristy eo amin'izay toerana rehetrarehetra alehany. Izy no mitondra ny fahamasinan'i Kristy, mitondra ny fanatrehan'Andriamanitra, mitondra ny fanatrehan'i Kristy, satria izy mitondra ny fanamasina. Kristy velona ao anaty dia amin'izay toerana rehetra andehana ny zanak'Andriamanitra dia eo ny fanatrehan'i Kristy. Ary rehefa misy roana telo rantsambatana, roana telo mivory eo amin'ny toerana anankiray, dia eo ny misy ny fiangonana, eo ny misy ny vatan'i Kristy. Zay aloha zany a ny zavatra voalohany a iresaka amin'izay ntsika, natao hoe firafitry ny fiangonana. Ohatrany ao zany hoe firafitry ny fiangonana, araka ny nambaratsika te hoe tsy maintsy zanak'Andriamanitra no anatin'ny fiangonana zany. Tsy maintsy zanak'Andriamanitra no mandrafitra ny fiangonana. Tsy maintsy olona manana an'i Kristy velona ao anaty no mandrafitra ny fiangonana. Tsy maintsy olona mihinina asapamonjen'i Kristy no mandrafitra ny fiangonana. Tsy maintsy olona efa voavela eloka nandray ny famelan-keloka nomeny Kristy no mandrafitra ny fiangonana. Zay koa zany mila mazava zay, mbola veriko tsara fa miavaka tsara ny atao hoe mpivavaka, zay mbola tezaina, zay mbola mety tsy nandray ny asa mpamonjen'i Jesosy Kristy izy, fa tezaina ao anatin'ny fiangonana. Sy ny hoe fiangonana, mila mazava, mila miavaka zany zay. Ny firafitry ny fiangonana dia zao, zanak'Andriamanitra. Inona moa ny atao hoe zanak'Andriamanitra? Ny atao hoe zanak'Andriamanitra satria firaisan'ny mpino ny fiangonana. Inona ny atao hoe zanak'Andriamanitra? Ny atao hoe zanak'Andriamanitra dia mpino. Inona ny atao hoe mpino? Ny mpino dia olona nino ny asa mpamonjen'i Kristy. Andao ho resantsika kely hoe ohatrany ahoana ny olona mino ny asa mpamonjen'i Kristy zany, satria raha vao tsy azontsika mantsy io resaka io a dia eritreritrantsika hoe fiangonana zany a dia io trano ny atao hoe fiangonana, dia io ny lasa mahasarotiny antsika, dia ny trano ny lasa mahasarom-piaro antsika, dia fiangonan-drazanay sy ny zahatra ohatra zany. Tsy maninona, tsisy maharatsy an'izany, tsy maninona akory zany, fa tia merina foana hoe ny fiangonana dia firaisan'ny mpino, ary tsy hita maso izy io, tsy hita maso izy io, satria tenan'i Kristy. Zanak'Andriamanitra no antsoina hoe mandrafitra ny fiangonana, mpino. Inona ny atao hoe mpino? Ny atao hoe mpino dia zao, mino ny asa mpamonjen'i Kristy, ary miaina tsy vitan'ny mino, fa ny finoana dia miteraka fiainana. Miaina ny asa mpamonjen'i Kristy, zay ny atao hoe zanak'Andriamanitra, zay no atao hoe mpino, olona miaina ny asa mpamonjen'i Kristy. Inona moa ireo asa mpamonjen'i Kristy zay mila inoana sy mila iainan'ireo? Voalohany indrindra dia zao ry havana, tonga nofo ilay teny. Tamin'ny voalohany teny
ny teny taon'andriamanitra, ny teny dia andriamanitra, ny teny dia tonga nofo jusqu'à nonina tamintsika. Mila azontsika voalohany indrindra zany zay hoe tsy maintsy raha ohatra ianao ka milaza ny tenanao ompiana dia voalohany aloha mino ianao fa le andriamanitra dia tonga nofo tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Lay andriamanitra mpamorona no tonga olombelona tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Zay aloha zany ny zavatra voalohany zay. Zay zavatra voalohany tena mila tsy maintsy inonao zay. Zavatra faharoa mila inonao dia zao. Nanolotra ny aina izy teo amin'ny azo fijaliana mba ho fampiavanana anao amin'andriamanitra. Satria tsika tao anaty fahafatesany, tafasaraka tamin'andriamanitra tsika, nandova ho tafototrotsika. Ary rehefa tonga Jesosy Kristy dia nandrava ny hevitra fampisarahana teo amintsika sy andriamanitra ary namela ny elokontsika. Dikany hoe namela eloka dia nandrava ny hevitra fampisarahana tamintsika sy andriamanitra. Dikany hoe meloka dia olona mpanota. Ny atao hoe olona mpanota dia olona tafasaraka tamin'andriamanitra. Nyravainy ny hevitra fampisarahana tamintsika tamin'andriamanitra, nyravainy ilay fahafatesana tambiny io tana alohany vo velany eloka. Olona mino ny famelan-keloka, olona tsy manao mpilivava fotsiny, an'ilay salamo manao hoe sambatra ny olona zay vo velany elony, tsy voasarina ny fahotany sambatra ny olona zay tsy sain' Jehovah eloka, tsy misy fitaka amin'ny fanahiny. Tsy olona manao mpilivavany zany fa olona miainany zany isan'andro isan'andro isan'andro, olona mahatsiaro fa vo velany elony. Tsy nony nataony fa nony ny asa-pamonjena nandrava ny hevitra mampisaraka ny olombelona tamin'andriamanitra teo amin'ny azo fijaliana. Zay ny zavatra faharoa. Ny zavatra fahatelo dia zao, olona mino fa efa niara-nombohana tamin'i Jesosy teo amin'ny azo fijaliana ny momba azy rehetra. Fahatelo zay, olona efa mino fa niara-nombohana tamin'i Jesosy teo amin'ny azo fijaliana ny momba azy rehetra. Vombo niaraka tamin'i Kristy teo amin'ny azo fijaliana hozy Paoly. Efa vita zany. Fa efatra, olona mino fa ny endrim-pahafatesana rehetra zay mitranga vokatry ny ota, ny endrim-pahafatesana rehetra vokatry ny ota zay mitranga eo amin'ny fiainana, iny zany endrim-pahafatesana zany, ny aretina, ny olana tebiteby, ny ozina, ny fahantrana, ny fanamelohana, ny fahotana sy ny zavatra maro isan-karazany mitranga eo amin'ny fiainantsika vokatry le fisarahana tamin'andriamanitra. Reny zavatra rehetrarehetra reny a dia efa nentin'i Jesosy Kristy a teo amin'ny azo fijaliana. Olona mino an'izany ihany koa fa efa nentin'i Jesosy Kristy teo daholy a ny zavatra rehetra. Mino an'izany. Fa efatra zavady, olona efa nino ihany koa fa efa nalevin'i Jesosy Kristy ary nitsangana tamin'ny maty izy ary nandresy ny fahafatesana. Nandresy ny fahafatesana zany hoe sarona mihitsy ilay fahafatesana tambin'ny ota ary manombok'eo a dia mandresy, nampiseho ny fandreseny Andriamanitra tamin'ny alalan'ny fitsanganany tamin'ny maty. Ary ny fandreseny io nomeny ny mpino. Fa saingy mbola ady mila iainantsika satria rehefa tsy mibanjina ny Kristy tsika tsy miseho amin'ny fiainantsika izy io. Ny dikan'izany dia izao, zavatra efa vitan'Andriamanitra daholo zay. Efa vitan'Andriamanitra ihany koa fahaenina, vitan'Andriamanitra ihany koa niakatra izy ary niverina izy tamin'ny alalan'ny fanahymasina. Miverina izy tamin'ny alalan'ny fanahymasina. Rehefa miverina tamin'ny alalan'ny fanahymasina izy dia ozy izy Paoly hoe tsy za tsony velona ozy izy fa Kristy nivelona atao anatiko. Zavatra efa vitan'i Jesosy ihany koa zany zavatra zany. Tsy angatahany zany, efa vita zany, raisiny zany dia inona. Ohatra ny inontsika ny famelan-keloka, mila inontsika an'izany. Ary farany indrindra dia izao, olona mino fa mbola hiverin'i Jesosy a hiseho, ampiseho ny fanjakany hita maso. Ary olona miandry amin'ny fanantenana zany a ny fiverenan'i Jesosy Kristy. Ireo zavatra anakifito ireo no mila iaina ny mpino, mila iaina ny zanak'Andriamanitra. Dia raha azontsika tsara zay dia samitsika mandiny tena hoe za ve efa tena zanak'Andriamanitra, efa miainany zany ave sa fantatro ao an-tsaiko fotsiny zany zavatra zany? Fa raha tsy izay ny olona, tsy mbola zanak'Andriamanitra izy aloha, mbola tsy tonga zanak'Andriamanitra izy, ary mbola tsy ao anaty fiangonana izy, mbola tsy ao anaty fiangonana izy. Rehefa mino an'izay ny olona, lasa velona ao anatin'i Kristy no ny iainany fa efa voombo izy ary tafaray amin'i Kristy satria Kristy ny velona ao anatiny. Zay firaisanaina amin'i Kristy zay no mahalasa zanak'Andriamanitra, mahazanak'Andriamanitra ny olona ary mahatonga anazy ratsambatany Kristy. Mbola ratsambatana izy, ratsambatana fotsiny fa tsy tenan'i Kristy akory, ratsambatana.
Zany hoe ny olona anankiray manana firaisana amin'i Kristy, mino an'ireo asam-pamonjena rehetra zay voatanisako anareo teo a, anaky fito izy ireo a, olona mino an'ireo ary olona miaina an'ireo no lasa ratsambatan'i Kristy. Ary olona io zay vao afaka ampiasain'i Kristy. Manompo keo ny olona zay vao tonga mpianatra ary afaka tena ho ampiasain'i Jesosy Kristy hitondra ny teniny, anambara ny teniny, ampiasainy ny vavany, anambara ny teniny, ampiasainy ny momba azy rehetrarehetra, hiasan'ny fanahiny, isehon'le fiainan'i Kristy eo amin'ny fiainany. Zay aloha zany ny zavatra voalohany, olona manana firaisana amin'i Kristy. Ary rehefa manana firaisana amin'i Kristy le olona, mino an'i Kristy le olona, dia zay firaisana amin'i Kristy zay, zay fitiavan'i Kristy zay ny raisiny zay no mahatonga azy ity ny hafa ihany koa zay manana zay firaisana amin'i Kristy zay. Ozy izy Jesosy hoe zao ozy izy ny afantaran'ny olona fa mpianatro ianareo raha mifankaty. Didy vaovao nomeko anareo ozy izy, zao ny afantaran'ny olona fa mpianatro ianareo raha mifankaty. Zany hoe zay firaisana amin'i Kristy zay no miteraka firaisana eo amin'ny samy olona, firaisana eo amin'ny samy ratsambatana, firaisana eo amin'ny samy ratsambatana. Mila azotsika tsara zay. Raha tsy manana firaisana amin'i Kristy ianao, tsy possible aminao ny anana firaisana amin'ny hafa. Hitokamonina eny foana ianao, na andeha amin'ny lohanao eny ianao sy ny zavatra ohatra an'izany, fa ny firaisana amin'i Kristy no miteraka firaisana amin'ny hafa. Satria inona ny antony? Tsotra ny antony, efa voaombo aho, tsy za tsony ny resaka, fa Kristy no mitiny hafa amin'ny alalako. Kristy no lasa mitiny hafa amin'ny alalako. Dia rehefa mitiny hafa amin'ny alalako Kristy, dia lasa misy fifankatiavana, misy firaisana ao anatin'izay. Ary zay ny atao hoe fiangonana. Lasa zay ny atao hoe firaisan'ny mpino, lay ndresahako teo. Olona samy manana ny Kristy velona ao anatiny. Olona ary lasa olona ampiasain'i Kristy hifankaty aloha, iray. Zay Kristy no ivony, mampitambatra azy, mampikambana azy. Tsisy zavatra hafa, tsisy intérêt hafa, tsy intérêt ny mampikambana, tsy tanjona iraisana foronin'ny saina ny mampikambana, fa mampikambana dia Kristy fitiavana. Zay ihany, Kristy fitiavana. Miorina eo ambony vatolampy dia i Kristy, zay ny fiangonana. Ozy izy Jesosy tamin'ny Petera, zay tsonin'ny fiangonana sasany moa le izy, ianao ny Petera ozy izy, ary eo ambonin'ity vatolampy ity ny ahoriko ny fiangonako. Rehefa jerena le izy amin'ny dika teny grika, Petera dia ny dika Petera toe vatokely. Fa le tenen'i Jesosy izy hoe vatolampy eto ambonin'ity vatolampy ity ny ahoriko ny fiangonako. Ny vatolampy iorena ny fiangonana dia tsy olombelona tompoko, tena mifona, tsy olombelona, fa Jesosy Kristy no iorena ny fiangonana. Olona manana firaisana amin'i Kristy, ary rehefa olona manana firaisana amin'i Kristy dia lasa miteraka olona samy olona mifankaty, ary miteraka firaisana zay, lasa miteraka firaisana eo amin'ny olona samy olona. Dia zay firaisana eo amin'ny olona samy olona zay no antsoina hoe fiangonana. Firaisana eo amin'ny olona samy olona, samy manana firaisana amin'i Kristy. Ary rehefa manana firaisana amin'izay le olona, dia mitsangana ilay fiangonana. Zany hoe fiangonana tenan'i Kristy, zay mandrafitra ny tenan'i Kristy dia nyratsambatan'i Kristy tsirairay avy. Dia rehefa avy eo amin'izay, zay firaisan'i Kristy, zay Kristy miray amin'ny fiangonana zay no mamoaka vokatra. Kristy miray amin'ny fiangonana no mamoaka vokatra, mamokatra, mamoaka asa tsara. Fa tsy ezak'olombelona, tsy planin'olombelona, tsy drafitr'olombelona. Fa raha azotsika tsara zany zay a, ny olona anankiray manana firaisana amin'i Kristy, dia rehefa manana firaisana amin'i Kristy, dia zay firaisana amin'i Kristy zay mahatonga anazy anana firaisana amin'ny hafa, dia lasa zay firaisana amin'ny hafa zay ny lasa mampitsangana ny fiangonana. Dia rehefa mitsangana ny fiangonana, dia Kristy sy ny fiangonana, dia miray Kristy sy ny fiangonana, dia Kristy sy ny fiangonana. Rehefa avy eo mifiraisa amin'ny Kristy sy ny fiangonana, Kristy mampiasa ny fiangonana mba ampisehony ny heriny, ny fandreseny, ny fitiavany, anaparitaka ny teniny eo amin'ny tontolo hita maso. Anao ny zavatra rehetra ho fitoeran'ny tongony. Mila azotsika izay zavatra izay. Mampalelo mantsiriavana dia izao. Any anatin'ny fiangonana any za tsy sanatria akory manenjika, fa any anatin'ny rafitra fiangonana any, satria tsy ny fitiavan'i Kristy no mampitambatra,
satria tsy Kristy no ivo ny zavatra rehetrarehetra. Dia rehefa mandeha miraom-piangonana dia totondry sisany tsy mandeha. Totondry sisany tsy mandeha satria nahoana? Satria mety olona tsy manana firaisana amin'ny Kristy akory. Olona tsy miorona eo ambonin'ny asa-pamonjeny Kristy akory. Olona tsy manana ny Kristy velona ao anaty akory. Ary satria rehefa olona tsy manana Kristy velona ao anaty ny olona anankiray dia ny valeurany ny andrefesan'ny hafa dia lasa mandeha any anatin'ny fiangonana zay manam-bola, zay manam-pahaizana, zay manao asa soa betsaka, zay tena miasa asidu, lasa zay. Tena hifonako, tena hifonako. Fa mamerin' Jesosy hoe andao hiverina amin'le tena fototry ny fiangonana. Andao tena hiverina amin'le fototry ny fiangonana. Fototry ny fiangonana dia tsy misy afa-tsy Kristy. Fa ozy izy Paul hoe tsy misy mahay manao fanorenana afa-tsy izao ozy izy dia Jesosy Kristy. Fa ninninona ny ahorontsika eo ambonin'izay Jesosy Kristy izay. Ny sasany ozy izy a manorona mololo, ny sasany manorona azo, ny sasany manorona amin'ny fasika na amin'ny vato sy ny sisa. Fa andalo afo reny ozy izy, andalo afo reny dia ho may ozy izy. Tsy misy afa-tsy Jesosy Kristy ilay vato lampy. Ary rehefa miorona eo ambonin'i Jesosy Kristy, ary Jesosy Kristy koa manorona ny fiangonana eo amboniny, mazava ny teny Jesosy Kristy, ny vavahady ny fiaina tsy hita ozy izy tsy haresy azy. Ny vavahady ny fiaina tsy hita tsy haresy azy. Zany ny fiangonan'Andriamanitra zany. Zany ny tena fiangonan'Andriamanitra zany. Ny antony mahatonga ny fiangonana marefo amin'izao fotoana izao, ny antony mahatonga lasa ohatra ny sanatria, ohatra ny fatra ny fiangonana, miditra dia mivoaka ny olona, miditra dia mivoaka, miditra dia mivoaka, miditra dia mivoaka. Satria mitady filana, mitady mahafinaritra ny filana ho azy. Ary satria mitady zavatra mahafinaritra ny filana ho azy, dia rehefa mitady zavatra mahafinaritra ny filana ho azy, dia tonga ho azy rehefa avy eo, lasa izay ny lasa toriana, lasa izay ny lasa iorenana, lasa filana olombelona ny lasa iorenana, lasa fititehalaza ny lasa iorenana, lasa ny ahalehibe ny lasa iorenana. Fa Andriamanitra amin'ny teny hoe alao miverina, ndao hiverina amin'ny tena fototry ny fiangonana. Faharoa manaraka an'izay ry havana, raha azontsika tsara zay a, ny fiangonana zany dia na firaisa-po, tena firaisa-po, satria olona nandray fo vaovao tao amin'i Kristy manana firaisa-po, ary dia ampiraisin'i Kristy ary ampetsehan'i Kristy miaraka. Zay koa ny atao hoe fiangonana. Ohatrany ahoana zany hoe mietsika miaraka zany? Ny ratsam-batan'i Kristy dia samy manana ny fanomezam-pahasoavany. Tsy misy olona na iray ary ao anatin'ny ratsam-batan'i Kristy ka tsy manana ny toerany, manana ny fanomezam-pahasoavana izay nomeny Jesosy Kristy azy. Satria Kristy ny velona ao anatiny. Ny corps, ny vatan'i Kristy mitambatra dia manana mission ametrahan'i Kristy anazy. Ity hitory ny filazantsara. Ny sasany mety fitoriana filazantsara. Ny fiangonana sasany mety hoe inona moa ty izy ity, famanginany maratsy ny zavatra ohatra an'izany. Mety zany ny etsoan'i Kristy anazy. Raha mazava be ny zavatra nataon'ny apôstôly, samy hafa be, fanarainy tao amin'ny Paoly, fanandray sy tao amin'ny Jakôba ary tao amin'ny Petera, fa saingy samy hafa ny lalana nandrahan'Andriamanitra azy. Na dia fanaray ara ny tao anatiny, fa zany fanaray zany nampiray anazy mandrakariva, tsy nampisaraka azy zany, fa samy mipetraka tamin'ny toerana nametrahan'Andriamanitra azy. Ary zay ratsam-batan'i Kristy zay nomen'Andriamanitra ny fanomezam-pahasoavana zay, miaraka miasa, miaraka mihetsika. Dia tadio ry havana, fa izao ny tenin'Andriamanitra dia miteny hoe tahiny ianao izy atao fitahiana ho an'ny hafa. Andriamanitra rehefa anasoanao, rehefa hitanao, dia tsy maintsy amin'ny alalan'ny hafa no hitahiny ianao. Ary Andriamanitra rehefa hitany hafa, anasoany hafa, dia amin'ny alalanao ny hitahiny sy anasoavan'ny hafa. Dia raha azontsika sary an-tsaina zany. Rehefa ohatra zany ny ratsam-batan'i Kristy anankiray tsy mipetraka eo amin'ny toerana misy azy, dia sady mibloke ny fitahiana ho an'ny hafa izy, mibloke ny fahasoavana ho an'ny hafa, mibloke ny fomba fiasan'Andriamanitra ho an'ny hafa, no mibloke ihany koa ny fomba fiasan'Andriamanitra ho azy. Ary dia mibloke lasa mampikatso ny vatana ray manontolo. Ary zany ny zavatra hitantsika ny anatin'ny fiangonana isan-karazany. Zany zavatra hitantsika ny anatin'ny fiangonana isan-karazany. Rehefa tsy samy mipetraka tsara amin'ny toerany. Ary io ry havana tena sarotra, satria izao, ao anatin'ny fiangonana izay vao tena marina ilay hoe fanoloran-tena velona ho an'ny hafa. Ao anaty fiangonana zany. Ao anaty fiangonana izay vao tena mitombony ny hoe vo ombo aho
ary manao ny hafa mihoatra noho ny tenany. Manao ny hafa mihoatra noho ny tenany. Firy amintsika zanak'Andriamanitra ny tena miainany zany. Manao ny hafa mihoatra noho ny tenany. Lasa ampiasain'Andriamanitra ho fitaovana mba ho fitahiana ho an'ny hafa. Adefitra ny lasa betsaka. Teo tsambo be saina daholy, adefitra ny lasa betsaka. Adefitra ny lasa betsaka. Fa tsy misy manaiky tena ho ampiasain'i Kristy mba ho fitahiana ho an'ny hafa. Ary zany fitahiana ho an'ny hafa zany fitahim-panahy aloha ny voalohany indrindra. Fitahim-panahy aloha ny voalohany indrindra. Tsy hoe rehefa mamoaka vola ty apôsiko aho, tsy hoe rehefa mamangy marary aho, tsy hoe rehefa manao asa sosy ohatran'izany aho dia zay le fitahiana ho an'ny hafa. Marina, tsy diso zany. Fa tsy voatery Kristy ny manao an'izany. Tsy voatery Andriamanitra manao an'izany. Mety hoe goantsika olombelona ihany manao an'izany. Afaka manao an'izany. Tsy voatery mila fiangonana. De efa mahavita an'izany. Be dehibe ireo club de service ireo afaka manao an'izany. Ary ny club de service, ireo fikambanana isan-karazany manao asa soa ireo a, mahavita zavatra lasa tsara lavitra noho ny tenan'i Kristy ary raha ny tena marina. Satria inona ny antony? Satria ny tenan'i Kristy lozana miady hevitra. La ny andro amin'ny ady hevitra. La ny andro amin'ny ady hevitra ny anay marina, ny anay marina, ny anany marina, ny la zany lasa ady hevitra. La ny andro. Fa raha tena te ho ampiasain'i Kristy tsika, dia mila manana firaisana amin'i Kristy ary mila manana firaisana amin'ny hafa. Tsisy raha tsambatan'i Kristy mandeha irery. Tsy misy an'izany. Ambon'olombelona, orgueillan'olombelona no mieritreritra fa za tsy mila olona fa za de tonga de zasy Jesosy rery a, de zay. Tsy mila olona, tsy mila nizaniza fa tsokefitra tanteraka zany. Ary raha ny tena marina, tsy zanak'Andriamanitra ianao raha zany ny fomba fisainanao. Tsy mbola zanak'Andriamanitra ianao. Fa ny zanak'Andriamanitra de tsy maintsy misy corps. Andriamanitra tsy miasa amin'ny alalan'ny ratsambatana fa miasa amin'ny alalan'ny corps. Ary ny problema nefa de izao, rehefa ny corps anankiray no mikatso, raha marary ny tanana de tadidio fa marary ny vatana rehetra ary tsy afaka manao nininona. Raha ny vavoniny tsy mandevokanina de tafapetraka ianao fa tsy mihetsika. Raha io tongotra io ny marary tsy afaka mandeha, nininona fisainanao, nininona vavatenenanao, nijanona eo ianao. Nijanona eo ianao. Inona ny dikan'izany? Mazava be zany. Miara-miasa arakaraka ny fanomezam-pahasoavana nomena azy ny vatana iray manontolo. Tsy misy ambony, tsy misy ambany ao anatin'ny fiangonana. Tsisy ambony tsy ambany. Ara-panahy, tsy fijery araka olombelona. Laha hoe ambony sy ambany ny sasany de tsy haiko ohatra ny sasany apôstôly de ny sasany pastera de lasa ohatrany hoe titre ambony zany. Tsia, tsy zany ka, tsy zany le izy. Fa fonction iasan'Andriamanitra amin'ny alalanao no ametrahany ianao eo. Raha ohatra ianao ka nitarika ohatra hoe tahaka andry Paoly, fonction ny asan'Andriamanitra, asa ny asan'Andriamanitra tamin'ny alalany. Ary zay zavatra zay nefa mazava be ny tenin'Andriamanitra zay te ho lohany aminareo izy izy a, aoka ho mpanompo anareo. Raha za tompo sy mpamonjy aza nanasa ny tongotrareo, ianareo koa tokony hifanasa tongotra. Zany ao anatin'ny fiangonana mifanompo, mifamelona, mifanompo, mifamelona, mifankaty. De tadio nefa rehafana fa tsy vitan'ny olombelona zany. Tsy vitan'ny olombelona zany. Satria lasa ifampitsara velatsy. Tsy vitan'ny olombelona zany, tsy vitako. Satria rehefa mijery ny hafa de ny fahalemen'ny hafa no hitako. Fa rehefa tena miivo amin'i Kristy ary fantatro fa Jesosy Kristy, Kristy ny velona ato anatiko, de tsy ny fahalemen'ny hafa no hitako. Fa ny fomba fiasan'Andriamanitra amin'ny alalany no fantatro. Fa lasa tonga fitahim-panahy ho aho ary mampandroso aho miaraka amin'ny fiangonana manontolo. Ary ahafahan'i Kristy mampiseho ny heriny eo amin'izany fiangonana manontolo zany. Ravana, raha tsika izay zavatra rehetrarehetra izay, mila fanekena zany, mila obeisansy zany, mila obeisansy zany. Reto anankitelo reto ravana ny tena antsoina hoe obeisansy. Ny obeisansy voalohany de ny obeisansy anao eo anatrehan'i Kristy, ny fahafantaranao, ny fanekenao eo anatrehan'i Kristy hoe izy ianao, izy ny identité anao. Zay ny tena antsoina hoe obeisansy. Ny obeisansy atsy hoe aza manao an'ity, tsy mahazo manao an'ity, manaova andre tsy manaova, tsy zany ny atao obeisansy. Fa ny obeisansy de mifanekenao ny asam-pamonjena vitan'i Kristy aloha voalohany indrindra. Ary fanekenao hoe izy ianao ao amin'i Kristy. Ary Petera ny mamaly azy ianareo izy de fanjaka mpisorona firenena masina natsoan'Andriamanitra.
anambarany atsara n'ilay iaty ny antso anareo hiala tamin'ny maizinao izy izy ho an'ny fahazavany mahagaga zay tarihany fanan'andriamanitra ny antsonao zanak'andriamanitra zanak'andriamanitra zay ny identitéako zay ny obeissance voalohany indrindra manaiky an'izay ao anatrehan'i jesosy kristy miankohaka amin'izay ao anatrehan'i jesosy kristy zay ny obeissance voaloha ny obeissance faharoa de ny fanekeko ny toerana ametrahan'ny kristy anahy ao anatin'ny vatan'ny kristy ekeko fa eto ny toerana nametrahan'ny kristy ah ato amin'izao eo io zao ny maharatsambatana anazy zao ny fanomezam-pahasoavana nomeny anahy ekeko zay satria rehefa tsy ekeko zay tsy afaka hiasa amin'ny alalako izy amin'izay fanomezam-pahasoavana zay nomeny zay tsy afaka hiasa izy ary rehefa tsy afaka miasa izy nohony tsy fanekeko de mazava ho azy fa lasa manakana ny hafa ihany koa tsy andray ny fanomezam-pahasoavan'i kristy ato anatiko zay ny obeissance faharoa ny obeissance fahatelo de zao fanekenao ny toerana metrahany kristy ny hafa eo amin'ny fiainanao manaiky ianao fa misy olona apetraka kristy eo amin'ny fiainanao ary ilainao zany ilainao zany ilaintsika zany ary zay no mahatonga ana miteny teo anaty fiangonana mifampila mifampila mifamelona ary ny ivony zay de kristy no mamelona no mitia atsika tsirairay sy mitily hafa amin'ny alalatsika kristy no mampiasa atsika tsirairay mba ho fitahiana ho an'ny hafa ary kristy no mampiasa ny hafa tsirairay mba ho fitahiana ho atsika zay natao hoe fiangonana zay rehefa tsy mivo amin'izay ny fiangonana fa sain'olombelona any eo dia tsy maintsy mifandritaka mifandritaka tahaka ny krabo zy izy comme un panier krabo tsy maintsy mifandritaka tsy maintsy miady tsy maintsy mifanjinja ao anaty fiangonana tsy maintsy na inoninona fahaizan'olombelona ninoninona fahaizany mpitarika eo tsy maintsy mikorotana na mifampiatsara velatsy mifampiatsara velatsy hiditrany anaty trano fiangonana ianao de na hiditrany ary ianao mivontony fonao mivontony fo be deibe ny ao anatin'izany ny any anatin'ny sampana ny any anatin'ny rafitra isan-karazany dekonesy ny rehetrarehetra fa be tsara velatsy fa tsy ny fitiavan'ny kristy ny manery tsy ny fitiavan'ny kristy ny manery ry havana raha azotsika izay zavatra izay rehefa tena miray amin'ny kristy tsika aloha ratsambatany de lasa miray amin'ny hafitsika lasa manaikitsika fa efa voomby ny araka tamin'ny kristy ary lasa kristy mivelao anatsika kristy fitiavana de lasa tia ny hafitsika ary de lasa misy firaisana amin'ny hafa ny anykotsika ary rehefa miray amin'ny hafitsika de misy firaisana zay de tsangany eo ny tenany kristy de rehefa miray amin'ny kristy de misy vokatra ny rôlina tsika ny asatsika indrindrindrindra rahapitarika de mitory an'izay fahamarinan' zay aloha kristy ny asa andriamanitra ny miasa ao anatinareo zay izy na ny fikasana na ny fanaovana atateraka ny sitrapony na ny fikasana na ny fataovana atateraka ny sitrapony ny fahalalàna rehetra ao anatitsika na inona ninona fahalalàna ao anatitsika rehefa tsy mivo amin'ny fitiavan'i kristy ninoninona fahaizatsika rehefa tsy ny fitiavan'i kristy ny manosika azy de fitiavatena ihany zany na firehare any tsisy afa tsy zay ilain'andriamanitra ny fahalalàntsika ilan'andriamanitra ny fahaizantsika fa saingy zao mivo makaiza ny fotsika ny fotsika ve tena mivo eo amin'ny kristy lay namonjy atsika le nanalantsika hiala tamin'ny maizina ifindra ao amin'ny fahazavany mahagaga le nanalantsika hiala ao amin'ny fahafatesana ifindra ao amin'ny fiainana mivoaizany fotsika mivoaizany fotsika fa rehefa tena mivo eo amin'ny kristy ny fotsika rehefa manaiky resa eo anatrehan'ny kristy tsika rehefa manana firaisana amin'ny kristy tsika de kristy ny miasa amin'ny alalantsika tsy tsika ny manao ny asan'andriamanitra fa andriamanitra ny miasa amin'ny alalantsika ary eo am'izay toerana rehetra misy ny fiangonana eo am'izay toerana rehetra misy ny tenany kristy de eo ny fanatrehan'andriamanitra eo ny fahamasinan'andriamanitra eo ny fahamarinana rehetra mila azotsika zany mila azotsika zany lasa manao zavatra araky ny saina araky ny saina za tsy sanatri manendrika manentsika rafitra na inona na inona za tsy hanao an'izany mihitsy fa za kosa miteny hoe misy zavatra goavana mila miova ao anatin'ny fiangonana tsy sanatria hoe mahay na inona tsy zany ny resaka fa fitiavan'i kristy ny manery
satria filazantsara ny resaka. Filazantsara izay nasarotiny an'i Jesosy Kristy ary nanolorany ny ainy. Nanolorany ny ainy. Aoka ho tadidintsika izany. Nanolotra ny ainy izy noho ny amin'izany. Tsy anjarantsika no manakana an'i Kristy velona ao anatintsika. Hiasa ka tsy haparitaka an'izany tena filazantsara. Tsy anjarantsika no manakana an'izany tena asa mpamonjen'i Jesosy Kristy izany. Ka tsy ho tonga fitahiana ho an'ny hafa. Tsy anjarantsika izany. Ny anjarantsika dia ny manaiky. Manana firaisana amin'i Kristy ary manaiky ho fantsona izarany Kristy an'izany fitiavana izany. Ry havana, Kristy no ivon'ny fiangonana. Dia aoka hijanona ho Kristy no ivon'ny fiangonana. Aoka tsy ny calcul, tsy ny kajikajitsika olombelona. Aoka tsy ny rafitra no hanavesatra ny filazantsara. Aoka tsy ny fisainantsika isan-karazany, ny fahaizantsika, aoka tsy izany. Fa ho Kristy no hivintsika, ary Kristy ny tena iseho, ampiseho ny asany sy ny heriny. Eo amin'ny fiangonana, ka hanao ny zavatra rehetra ho fitoeran'ny tongony. Voninahitra ho an'ilay Jesosy Kristy izay tiantsika, ka efa nanolotra ny ainy. Amonjy antsika ary nanangana antsika ho fiangonany. Amen.